Vina ny toetry ny andro eny an-dranomasina ny alahady faha-14 ny volana septambra amin'ny 6 ora maraina ka hatramin'ny alatsinainy faha-15 ny volana septambra amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana manokana raha ny mahakasika ny toetry ny andro any an-dranomasina ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy ary tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorana malefaka indraindray ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora rehefa manakaiky ny tanjona Bobaomby. Onja be na hery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Manoro, hanorana malefaka indraindray ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana kosa izany any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 10 kilaometatra isan'ora. Nonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 metatra. Manoro hatrany Taolagnaro, handrahona mitsitokotoko ary ho avy avaratra ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora, hatratra 40 kilaometatra isan'ora indraindray any atsimon'i Vangaindrano. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora rehefa manakaiky an'i Taolagnaro, hanonja be na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja, 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra indraindray. Ho an'ny morontsiraka andrefan'i Madagasikara kosa indray, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny avy ny onja 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona vitsy ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina ary ny avy ny onja 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko ary hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilaometatra isan'ora indraindray amin'ny maraina. Adin'ny mpanonja ny ranomasina ary ny avy ny onja 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Vovaomby. Andrahona mitsitokotoko ary hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilaometatra isan'ora indraindray ny maraina ary ho tony na adin'ny mpanonja ny ranomasina ny haavon'ny onja 4,3 ka hatramin'ny 1 metatra.